Faly miarahaba anareo tonga soa eto amin'ny pejy Max. Tsy lava be ty vidéo androany ty a, juste hilaza aminareo fotsiny hoe hanao pause kely zay anatin'ny famoahana vidéo. Le pause eritreretina eto a, de fandinihana hoe ho asiana saison a ny famoahana vidéo, de ty vidéo ty manamarika ny faran'ny saison 1, de afaka fotoana fohy indray tsika mihaona. Ny antony angalana pause a, de ahafahana mandinika ny zavatra efa vita sy ny zavatra eritreretina mbola atao, de indrindra mieritreritra hoe inona ny fanatsarana azonay hoentina raha ohatra ka hamoaka zavatra vaovao zahay. Tanatin'izay volana vitsivitsy namoahana vidéo zay nefa ny be da be ny zavatra efa azo. Ohatry ny hoe ny miresaka amin'ny caméra devant ohatr'izao zavatra tena mbola sarotra be aminahy nefa mbola mila ianarako be mihitsy a, de manampy be anahy fanaovana an'ilay vidéo. Développement personnel en soi le izy. Anatin'izay koa nefany a, misy expérience hafa koa rehefa manao vidéo, ohatry ny hoe nanaovana urbex a, contenu mbola tsy fanaoko a, mbola tsy tena fréquent ho an'ny Malagasy indrindra. De nahafinaritra anahy ny nanao an'ilay izy a, de iriko hoe mbola afaka mamerina ny contenu karazany ohatr'ireny a amina toerana hafa plus intéressant kokoa. Raha hamarana saison a, de sarotra amiko ny tsy hisaotra satria pendant izay volana vitsivitsy niarahana teto izay a, de betsaka ny olona niara-niasa tamiko. Araky ny teneniko foana, tsy mahavita rery an'ity vidéo ty a. Betsaka ny olona niara-niasa tamiko, niaraka nanao vidéo tamiko a, de isaorako manokana eto ry zareo a, niaraka nisary adala tamiko a, niaraka nianiany tamiko a. Enga ne mbola afaka mamerina an'ireny tsika amin'ny saison manaraka, de enga koa ne mba hahita olona vaovao afaka hisary adala amiko a sy hifampananiany amiko anatin'ny vidéo a amin'ny saison manaraka. Anatin'izay fiaraha-miasa zay ihany a, mariako eto a, misy olona important be da be a mamerina ny manao ny vidéo. Anatin'izay fiaraha-miasa zay ihany a, de sarotra amiko ny tsy hisaotra manokana eto voalohany any Match Genius a, zay nanohana hatramin'ny voalohany a ka hatramin'izao, hatramin'ny mbola kely nefa niaraka, de hatramin'izao mbola misary adala eto ihany a, de sarotra amiko ny tsy hisaotra anazy manokana. Raha matoa tsara be ohatr'ireny ny montage, matoa tiako en tout cas ny montage de noho Match Genius a, de big up be ho anazy an'izay zavatra anankiray zay. Fa tsy mandeha rery izy. Ao koa Tony Irina, de Andry Ranarson. Zay rehefa hanao vidéo de misy fandinihana foana ny zavatra rehetra, de ny firesahanay entre anay sy ny fifandinihanay no mampivoatra anay anatin'ny zavatra rehetra, de zay no isaorako an'zareo manokana eto. Kanefa tsy ry zareo ihany no teneniko satria tsy vitan'olona vitsivitsy ny fanaovana ny vidéo fa be da be ry zareo ny ao ambadika ao miconseiller a. Manarak'izay de te hisaotra anareo mpijery a, satria ny fijerevanareo ny vidéo anay a de manisy lanjany sy manisy valeur ny vidéo ataonay. Vitsivitsy tsika tamin'ny vao nanomboka, de zao tsika efa niakatra, de irariana hoe mbola hiakatra foana. Enga anie mba hahita zavatra tsaratsara mahaliana anareo foana zay ho atolotra anareo a, de manasa anareo foana koa hilâcher commentaire ahafahana manatsara ny zavatra atao. Amaranako anazy a, manasa anao a hanaraka amin'ny pejy a, his'abonne, hanao j'aime, de hilâcher commentaire hanampy anay a, de mametraka velomanao a, mirary soa, de manaraka indray.